Natini fety ny sekolokosa matsikoavana no nentin'ireo zapy sabotsinamena sy ny commune namaranana ny fankalazana ny andro ny sekoly omaly tao amin'ny kianja ny sabotsinamena saika nandray anjara tamin'izany avokoa moa ireo sekoly mpanjakana na tsy miankina ao antoerana ihany koa. Matso lehibe no nanamarihan'ny zapy anankiroa ao amin'ny kommuna Sabotsinamena ny famaranana ny andro ny sekoly. Mpianatra aman-jato ny avy ao amin'ny sekoly mpanjakana sy tsy miankina ary ao amin'ny toerana no nandray anjara tamin'izany ka tonga nanome voninahitra sy nanotrona ny lanonana ny ben'ny tanàna avotra ny Driamosa izay notroany ny tompony andraikitra sevisy miaramila. Any dia efa maranana ny journée des écoles eto amin'ny kommuna Sabotsinamena. Tsara homariana moa fa ny kommuna Sabotsinamena dia mizara zapy anankiroa noho ny fahabetsahan'ny mpianatra. Dia ny zapona nosy avaratra anankiray izay tariako a ary ny zapona tsinanan-tsena anankiray tarian'ny chefy zaponoro. Dia ny tanjon'ny journée des écoles androany a dia fanamafisana ny andron'ny sekoly izay fanao isataona moa izany a ary ko a fampisehoana hery eo amin'ireo mpianatra ireo satria mandrisika ny ankizy amin'izany hoe ao anatin'ny taona anankiray a andro anankiray mba anehonny hoe reto ry zareo. Na dia tsy nisy fiomanana firy aza ny fandraisana anjara tamin'ny matso dia nafinaritra tokofo ny zavatra nasehon'ireo mpianatra izay nisy nahavatra nanao fampisehoana kely mihitsy nanoloana ireo manam-pahefana. Nanao izay mety raha teo kofo ny mpitsoka amintsika ny miaramila izay nanafana izay matso izay mariana fa zava-dehibe ho an'ny mpitantana ny kommune ny lafiny fampianarany ka tsy ny salasala ny ben'ny tanàna na nome tanana ireo tompony andraikitry ny fanabeazana ao toerana tamin'ny fikarakarana izao maso namaranana ny andro ny sekoly izao.